Manonona ny fiadanan'ny Tompo ho aminao sy ny ankohonanao izay manaraka izao fandaharana mahafinaritra izao. Raha misy ny antom-bavaka izay mifanaraka amin'ny hetahetanao dia manasa anao hiaraka hiombom-po ao anatin'izao vavaka asandratra izao. Andeha isika hiaraka hivavaka. Andriamanitro misaotra anao noho ny fahatsaranao sy ny fitiavanao. Andriamanitra lehibe tokoa Ianao ary hita taratra eo amin'ny fiainanay ny fahalehibiazanao. Ankehitriny dia meteza Ianao Andriamanitro hamindra fo ary hamela ny helokay tsirairay avy izay manaraka izao fandaharana izao. Ankehitriny ihany koa Tompo malala dia mitondra am-bavaka manokana ho an'ny rahalahy Arivelo any Dubaï. Maro ny antom-bavaka izay nasandrany teo amin'ny seza fiandriananao ka nivaly izany. Ka misaotra anao izy Jesosy malala noho ny fitiavanao sy ny famindram-ponao ka novalianao ny hetahetany sy ny vavaka izay nasandratra izany mpanomponao izany. Koa dera, saotra, laza ary voninahitra anie ho anao hatrany ilay Andriamanitra Ray be fitiavana. Eo ihany koa ireo namanay izay manana antom-bavaka amin'izao fotoana izao. Ianao anie hanao ireny antom-bavaka ireny indray mijery ka ho tonga fitahiana ho azy. Koa hovalianao ny hetahetany sy ny faniriany raha toa ka mahasoa azy ireo izany. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy ilay maty ho anay teo amin'ny hazo fijaliana no anonona sy angatahana ny vavaka. Amen.